Manarafinaritra ny Maman Super Chef miaraka amin'ny Leader Price. Mety be amiko. Avila School manolotra anao Maman Super Chef. Havila School, la passion pour métier. Miara-miala hetaheta eto am-panarahana ny Maman Super Chef miaraka amin'ny Eau Vive. Eau Vive, ma source de vie. Ampandrosoy ao an-tokantranonao ireo fitaovana avo lenta miaraka amin'ny Videotech sy Maman Super Chef. Videotech vous attend Antanimena, immeuble Victoria Plaza. Akoordigue manome fahafapo anao eto am-panarahana ny Maman Super Chef. Akoordigue, la meilleure adresse à découvrir pour toute la famille. Ampanjakao ny fahadiovana miaraka amin'ny Nickel ato anatin'ny Maman Super Chef. Nickel, mpanjaka ny fahadiovana. Never thought I'd do it. I never thought I'd do it. Never thought I'd do it. Oh gosh. Salama daholo e! Araka ny narahantsika omaly dia tontosa soamatsara ny épreuve voalohany tamin'ity finale ity dia tsy inona izany fa ny recette imposée. Tsikaritra ho samy niezaka avokoa aloha ireo maman anankidimy e! Nampitovy sy nanaraka hatramin'ny farany ny fikarakarana araka izay nataon'ny chef Mihary tamin'ilay poulet au coco et ses légumes iny. Andeha ary aloha hiresadresaka kely amin'izy ireo isika hoe nanahoana ny niatrehan'izy ireo an'iny épreuve 1 tamin'ity finale ity? Somary mafimafy kely ilay épreuve satria henjana be daholo koa ilay adversaire. Somary kivikivy kely aho satria ohatran'ny mikopaka be dia misy zavatra adino ihany. Nahafinaritra be ilay finale, tena niala voly tanteraka mihitsy. Sarotra aloha ilay épreuve e. Niatrehana an'ilay finale aloha henjakenjana ihany e, ary be surprise be, fa eny e, mety ihany. Du début à la fin nisy émotion be foana, dia tena nafinaritra, épreuve be teo amin'ny fiainana zany le izy e, tsara. Mafimafy ny épreuve a, dia tsy azo atao tsinontsinona daholo ny adversaire fa tena mafy mafimafy ilay izy. Mbola misy ny épreuve 2 ho arahantsika rahampitso, fa na izany aza mety hanahoana kosa ara ny mety tokinainareo mpifaninana e? Tokinaina aloha izany hoe tsy maintsy misy ihany na dia izay nolazaiko izay hoe henjana be daholo ilay adversaire. Ny tokinaina tsy maintsy misy, fa na dia izany ary an-kilalao ilay izy dia tsy maintsy misy ny mpandresy dia misy ny resy. Tsy maintsy vitaina izay efa natomboka, dia matoa ilay izy nandray anjara dia manantena fa na dia hoe mafimafy ara ilay izy, tsy azo tsinontsiniavina ho ahy ilay adversaire rehetra fa samy mahay daholo, dia ny maharesy tsy hobiana, dia ny resy tsy akoraina. Tokony ena aloha tsy maintsy misy na dia henjana be ara ny adversaire, tsy hoe adversaire moa izany fa maman sasany zay. Ny tokinaina? Tsy maintsy asiana ny tokinaina, fa na zany na tsy zany arany a, dia te hametraka hoe bravo be ho an'ny maman rehetrarehetra, super daholo ny maman ary tena chef. Eau Vive, ma source de vie. Ireto vita ato, ireto koa vita ato. Mety be amiko. Ireto vokatra eto amintsika. Mety be amiko. Reto ihany koa vitato. Mety be amiko. Vokarintsika eto. Reto namboarinay tato. Nokarakarainay tato. Mety be amiko. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Mety be amiko. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Tena mety be amiko ny liquide vaisselle Nickel satria mora ampiasaina, indrindra moa le za maika hianatra iny dia vetivety kely dia voasasa daholo ny viliako rehetra sady tsy manimba tanana mihitsy a. Io nanasako ny vilia sy ny biberon ty zafikeliko ity sady mora kobanina, zay ny atokisako azy. Fa mi-déménage ny asako a, maro liquide vaisselle nampiasaiko fa tsisy nahafa-po anahy afa-tsy ny Nickel sady mandroatra tsara manadio haingana. Mety be aminay lehilahy ny liquide vaisselle Nickel, tena efficace rehefa manasa vilia satria vetivety kely dia afaka ny loto ary indrindra ny menaka tsisy dikany aminy manala azy. Nickel, mpanjaka ny fahadiovana. Akoor Digue souhaite une bonne fête à toutes les mamans. Aimez-vous la créativité, la diversité? Voulez-vous acquérir un savoir-faire exceptionnel en cuisine, pâtisserie, restaurant et hébergement? Avila School, la première école hôtel à Madagascar. Notre mission est de sélectionner des étudiants passionnés et les former pour qu'ils deviennent les leaders dans le domaine de l'hôtellerie. Un corps professoral composé de professionnels passionnés, des équipements modernes. Havila School, la passion pour métier. Pour vos achats d'appareils, ne cherchez plus. Vidotech vous propose divers produits high-tech, petits et gros électroménagers, une gamme d'appareils électroniques, TV LED haute définition et bien d'autres articles qui facilitent vos quotidiens. Et tout ça au meilleur prix. N'attendez plus, Vidotech vous attend à Tamé, immeuble Victoria Plaza. Ay, nahafinaritra be sady tsara be ny ambiance. Tsara be ilay aventure, indrisy fa tapitra sahady ie. Nahafinaritra be ny aventure tato amin'ny Maman Super Chef. Na misy stress be mihitsy ary mahafinaritra. Nampiseho ny talentany dia mahafinaritra be dia araky ny efa nolazain'i maman teo aloha moa hoe ny maharesy tsy hobiana, izay resy tsy akoraina fa efa tena zava-dehibe ny dingana vita. Nahafinaritra be ilay aventure, nahazo namana vaovao maman, namana vaovao a, dia nahafinaritra be satria niara-nitaintaina dia niara-faly dia niara-ni-s'amuse be, nahafinaritra be ny ambiance. Ety am-pamaranana ary dia indro omena ny fitambaran'ny naoty tamin'ny voka-dalao tamin'iny épreuve voalohany iny na ny recette imposée dia tsy iny izany fa ny poulet au coco et ses légumes. Ho an'ny maman Elia, nahazo naoty 11,33 sur 20 rehefa natambatra ny naotin'ny mpitsara anankitelo. Ho an'ny maman Priscilla, nahazo naoty 13,5 sur 20 rehefa natambatra ihany koa ny naoty nomen'ireo mpitsara anankitelo. Maman Farasoa toy izay ihany, nahazo naoty 15 sur 20. Maman Landis, nahazo naoty 15 sur 20. Maman Faniry, nahazo naoty 12,5 sur 20 rehefa natao ny fikambanan'ny naotin'ireo mpitsara antsika anankitelo dia tsy iza izany fa i chef Toky, chef Miary ary chef Doda. Mbola naoty tamin'ny épreuve voalohany ihany aloha io nomena antsika io a! Fa kosa ho arahantsika manontolo rahampitso ny épreuve faharoa amin'ity finale ity ary koa ho hitantsika rahampitso ihany koa ny maman mpandresy amin'ity lalao maman super chef ity. Maman Super Chef narahanao teo niaraka tamin'ny Leader Price. Mety be amiko. Avila School nanolotra ho anao teo Maman Super Chef. Havila School, la passion pour métier. Afaka hetaheta ery niaraka tamin'ny Eau Vive tato anatin'ny Maman Super Chef. Eau Vive, ma source de vie. Videothèque nanolotra ho anao teo Maman Super Chef. Videothèque vous attend Antanimena, immeuble Victoria Plaza. Afa-po ery niaraka tamin'ny Akoordigue tato anatin'ny Maman Super Chef. Akoordigue, la meilleure adresse à découvrir pour toute la famille. Nanjaka tanteraka ny fahadiovana niaraka tamin'ny Nickel sy Maman Super Chef. Nickel, mpanjaka ny fahadiovana.